Tompoko lahy sy tompoko vavy. Raha nanao ny lanonana tsotsotra tao amin'ny toerana izay fahatsiarovana an'ireo mahery fontsika tao amin'ny mausolée izahay dia nampihetsi-po ny zavatra nisy tao ary maromaro ny mpitondra fanjakana teo raha nahita anareo latsaka ny ranomasony. Dia izao ny zavatra teneniko. Io ranomaso latsaka io an, ny ahy manokana dia izao no teneniko an, latsaka ny ranomaso an satria ohatran'ny niainana ny zavatra niainan'ny vahoaka malagasy tamin'izany an, ny tsindry hazo lena, ny fanjanahantany, ny famoretana mahery vaika, ny famonoana, dia latsaka ny ranomaso an, satria maninona? Satria tsy tadidintsika amin'izao fotoana izao izany fijalian'ny vahoaka tamin'izany fotoana izany. Hitsakitsahintsika ny ràn'ireny olona be, ireny razambentsika tamin'ireny fotoana ireny amin'io fitiavan-kolikoly sy fitiavan-karena sy fitiavana manindry hazolena vahoaka malagasy mitovy aminao io. Manontania tena, ho antsika rehetra tompon'andraikitra amin'ny fanjakana, isaky ny mandray kolikoly ianao dia manontania tena hoe ny ràn'ny razambeko ity raisiko ity amin'ny fomba tsy rariny. Tadidio koa fa tamin'ny 25 septambra 2025, nijoro ny tanora nanohitra ny tsy rariny teto Madagasikara tamin'izany, satria lasa niverina nahatsiaro tena mbola voazanaka indray tsika tamin'ireny fotoana ireny. Misy ny tanora, raha ny tanora nilatsaka tamin'ireny fotoana ireny, mba tadidio tsika fa aza mba faly fotsiny maka toerana, maka fahefana, maka voninahitra. Inona moa izao no lazaina fa tsy mety amin'ilay fanavaozana no idradradradrana fa tsy mety ilay fanavaozana? Satria ianao ve tsy nahazo toerana? Miezaka zahay manavao, miady amin'ny kolikoly. Fa ny an'ny sasany rehefa tsy mahazo toerana dia tsy lazainy fa tsy mety ilay zavatra. Mitsangàna ry tanora hoy izy ny hira nataontsika teo. Mitsangàna ry tanora. Mitsangàna ho an'ity firenena ity. Satria ianareo no tompon'ity ao rapitso fa tsy zahay. Zahay io efa handeha retirety daholo zahay be resaka etsy sy eroa io. Raha tsy efa retirety ara ny sasany dia mbola be resaka. Avelao an'ny tanora ny sehatra. Avelao ny tanora ny hitondra an'io parti politique io. Avelao ny tanora ny hitondra ny fanjakana io. Fa lasa mandeha lalan-kafa ny fitondrantsika, ny eritreretantsika an'ilay fanavaozana. Mijoroa ry tanora, mijoroa an'ity tanindrazana ity. Fa aza manaiky ilay vidim-bola dia manao fanambarana any amin'ny Facebook. Zavatra tsy mandresy lahatra anao akory ny ataonao fanambarana any amin'ny Facebook. Mahaiza saro-piaro an'ity firenena ity nareo a! Arovy ny tolona nataontsika. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.